milaza hoe devoly io fa za mety fitahany io ianareo dia misy raha pisake be tabe any amin'ny Facebook ihany ho an'ilay mpikirakirany ireny miresana mba henoko le zavatra resahany zareo zao ndreny lazainy raha pisake hony iraky Sankeriba izy moa Sankeriba mpanjaka ane Sankeriba président zany izy io mpanjaka anankiray zay maniraka raha pisake dia mitondra ny hafatra fa mivoaka ny didy fanambarana avy taty amin'ny Ezeka aza misy mamaly azy fa inoy fotsiny izy satria natao tamin'ny teny jiosy mba ho fantatry ny rehetrarehetra amin'izay mba transparent tsara aloha fatany vahoaka fa ny vahoaka ny topokevitra toko fafito amin'ny telopolo ny teny nampitondrainy Sankeriba fanondroany sy ny vavaka nataony Ezeka ary ny teny nampitondrainy Isaia anome toky azy ary nandre zany Ezeka mpanjaka dia nandrihatra ny fitafiny sady nitafy lamba fisaonana ka lasa niditra tao tranon'i Jehova ary izy naniraka ny Eliakima lehibe ny taondapa sy Sabina mpanoratra ary lohampisorona samy nitafy lamba fisaonana avokoa akany amin'ny Isaia mpaminany zanaky Amoza ary nanao taminy hoe zao no lazain'ny Ezeka indro fahoriana sy famaizana ary fanalam-baraka ity andro ity fa mby eo mpiterana zaza nefa tsy misy hery iterana azy angamba ho reny Jehova Andriamanitra ao ny teny Rabosake izay nirany mpanjaka ny Asiria tompony hiaiky an'Andriamanitra velona ka mba ho valiany izy no ny teny izay fa reny Jehova Andriamanitra ao ka aingao ny fivavaka ao hamonjy izay mbola sisa zay le hoe mafirany ny firenen'Andriamanitra sy ny fiangonan'Andriamanitra mbola misy mpaminany foana ao zany na dia eo ary ny mpanjaka dia misy mpaminany dana ny tanio Jehova makanesany mpaminany any taio fa enjana be ty menasy ataonyty mpanjaka Sirianina ty dia nivavaka tokoa Isaia nanontany Jehova dia hoy nivaliny amin'ny andininy fadimy toko fafito amin'ny telopolo andininy fadimy Isaia dia nakany amin'ny Isaia mpanompony Ezeka dia nakany amin'ny Isaia ny mpanompony Ezeka mpanjaka ary hoy Isaia taminy ambarao ny tomponareo hoe zao no lazainy Jehova aza matahotra ny teny efa renareo dia zay nanompany retsaka izy lahy ny mpanjaka ny Asiria iretsy ila zany hoe hihinana ny tsy fihinan'ireo isotro ny sotronyireo nanompandreo anahy na nalazao aminy fa indro zaho efa anisy fana ao anatiny ary siosio izy ka hiverina ho any amin'ny taniny dia ataoko lavitsabatra any amin'ny taniny izy amen nanompandreo anahy ozy izy lasy nihinana ny tsy fihinana sy nisotro ny fisotro ataoko miverina any amin'ny taniny reo ataoko lavitsabatra any na nalazao any lazao any mpanjaka anareo any dia ny fahavalo dia niverina Rabosake ka nakany amin'ny Libna izay nataon'ny mpanjaka Siria faherano tamin'izay satria efa reny fa efa niala tany Lakisy ny mpanjaka ary reny Sankeriba ny mpanjaka ny Siria zany ny amin'ny Tiraka mpanjaka ny Etopia nanao hoe avy ady aminao izy ary noho nandre zany izy dia naniraka olo amin'ny Ezeka nanao hoe zao no lazainareo amin'ny Ezeka mpanjaka ny Joda aza mety ho fitany Andriamanitra ao zay tokinao ianao anao hoe Jerosalema tsy hotolotra ao tanany mpanjaka ny Asiria itreto amin'izany mbola miteny indray izy enao re Ezeka aza mitoky amin'izany Andriamanitra ao zany teo ny vahoaka ny teneniny nareo vahoaka aza mitoky an'io Ezeka mpanjaka io hoe Jehova omba anareo fa manorovoana anareo fotsiny io fa mpamitaka io fa eto indray ilay mpanjaka mihitsy indray niteny amin'ny Ezeka mpanjaka hoe enao aza mety fitahany zany Jehova Andriamanitra ao zany fa tsy hamonjy anao zany Jehova Andriamanitra ao zany asa raha araka reo tsara le tantara niavatra le mpanjaka voalohany tany amin'ny vahoaka nitondrana ny hafatra aloha hoe nahodina ny saim-bahoaka na vilivily ny saim-bahoaka tsy toky amin'ny Ezeka zay milaza fa manana an'Andriamanitra fa manomboka eto indray dia navadiny indray le izy efa vitany any amin'ny vahoaka fa aty amin'ny mpanjaka Ezeka indray enao aza mitoky an'izany Jehova ivavahanao zany fa zany ve avonjy anao amin'ny tanako e enao re Ezeka aza mitoky amin'izany ianao dia inona ny toy ny izy andiny fafolo zao lazainareo amin'ny Ezeka mpanjaka ny Joda aza mety ho fitany Andriamanitra ao zay tokinao ianao hoe Jerosalema tsy atolotra eo tanany mpanjaka ny Asiria indro ianao efa nandre izay nataon'ireo mpanjaka ny Asiria tamin'ny tany rehetra dia nandravany azy ka ianao kosa va ho voavonjy moa mahavonjy azy va ireo andriamany ny firenena noravany razako dia Gozany sy Arany sy Razefa mba misy anarana Razefa koa tamin'izany
ary nytarany akedena zay tao tela sara aiza ny mpanjaka ny amata sy ny mpanjaka ny ariparita sy ny mpanjaka ny tanàna sy varivaima sy ena ariva rehetra reto am'izany efa renao ozy izy ty mpanjaka sakeriba ty efa hitany masonao fatatrao nanaovana ny fitondrana tamin'ny première république nanaovana ny fitondrana tamin'ny deuxième république tamin'ny troisième république na ny quatrième république nga reny nisy afabela taminay nga reny nisy afabela taminay de anao ve nitoky amin'ny Andriamanitra ao fe rehefa ianao zany no hoe de ho afaka ianao famonjy anao Andriamanitra aiza ny Andriamanitra ny vavahany reny aiza ny Jesosy natsony reny de anao nitoky amin'ny anao hoe za de ho afaka amity satria tanjaka sy hery matanjaka be ity Sirianina ty tokoa firenena matanjaka be mihitsy zareo raha oharina amintsika amin'izao fotoana zao de reo ataontsika ireo firenena matanjaka mitambatra reo mihitsy anambatra ny heriny anafiana firenena anankiray raha vao misy manotona ny tombotsoany de hoe iza ny Andriamanitra ao no avonjy anay ka tsy anaraka ny baikonay ianao iza ny Andriamanitra ao aiza ny Andriamanitra ny Iraka tsy raha vahiny fanjakana iny aiza ny Andriamanitra Saddam Hussein aiza ny Andriamanitry i Kadhafi aiza ny Andriamanitry ny firenena zao naka izy reny nga nisy afabela taminay reny tsy hitanao ve reny tsy fantatrao andininy efatra amby folo de niraisiny Ezekia tamin'ny tanany ny iraky ny taratasy izay nyvakina tao zany ka nyvakiny de niakatra nakaotrany Jehova izy ka namelatra iny teo anatrehany Jehova satria efa namboariny Ezekia le tranony Jehova nyravahany rainy zay tsy naovany fanompoam-pivavahana tsony efa vita soma tsara lasa izy nizy atao amin'ny trano zay efa namboariny ivavaka tamin'ny Jehova satria tena manaiky mihitsy Ezekia zany fa matanjaka ty reto firenena amela azy reto andiny fadimembifolo ary Ezekia nivavaka tamin'ny Jehova nanao hoe ry Jehova tompony maro Andriamanitry ny Israely zay mipetraka any Kerobima ianao de ianao ihany no Andriamanitry ny fanjakana rehetra ambonin'ny tany ianao no nanao ny lanitra sy ny tany atongilany ny sofinao Jehova ao ka meno ay rato ny masonao Jehova ao ka mijere ary meno ny teniny rehetra izay nampitondray ny Sankeriba hiaiky an'Andriamanitra velona Jehova o marina ihany tokoa fa ireo mpanjaka ny Asiria de efa nandrava ny firenena rehetra sy ny taniny ary efa nanary ny Andriamanitra tao anaty afo satria tsy Andriamanitra ireny fa asantanan'ny olona ihany dia hazo vato ka dia azo mitsombana koa ankehitriny Jehova Andriamanitra eo vonjy eo amin'ny tanany izay mba hafantarany fanjakana rehetra ambony tany fa ianao rery ihany no Jehova. Haleluya. Marina tokoa Andriamanitra fa de tena zay fanjakana ny fandimby teto Madagasikara tokoa ne ka de nataon'ireo nahita ny anganony daholo tokoa marina tokoa zany fa nataony namaisy ny rehatra daholo izay fanjakana teo satria ireny ozy izy ny Andriamanitra ireny nge Andriamanitra hazo Andriamanitra vy Andriamanitra vato zay tsy miteny sady tsy mahay mamaly ka hoana moa tsy azo natao an'izany zany hoe Andriamanitra tsy izy no Andriamanitra ireny normal fa zao kosa oka Andriamanitra mba ho asehonao am'izay ny herinao asehonao ny voninahitra ao fa tsy Andriamanitra vato sy hazo ianao ka de vonjeo amin'ny tanany zahay mba afantarany fanjakana rehetra ambony tany fa ianao rery ihany no Jehova. Haleluya. Fa de marina tokoa fa de tsy afabela tokoa hatrany amin'ny première république hatramin'izao ty firenentsika malagasy ty fa tsy mbola tena Andriamanitra natsony reny olona reny fa mbola Andriamanitra ny azo sy ny tapaka azo no andanany reny mpitondra ny fandimby teto reny ka de azo natao an'izany satria mbola Andriamanitra ny tapaka azo nakanesany reny mpitondra mbola manatinao mbiasy piskidy de normal de tratrany tokoa fa ankehitriny Andriamanitra vonjeo amin'ny tananao zay ka asa io fa ho fantatra zao tontolo zao sy ny fanjakana rehetra
fa enao tsy mba Andriamanitra tapakazo na Andriamanitra vato ka ho azon'ireo resena fa Andriamanitra velona ianao. Zay ny vavaka nataon'ny Isaia mpanjaka Ezekia. Azonareo ve zany aloha e? Azotsika atao tokantrano ato ve zany? Ndao ary toy izy na raha mahazo tsara tsika hatramin'izao. 9:20. Ary Isaia zanaky Amoza dia naniraka akany amin'ny Ezekia nanao hoe zao no lazainy Jehovah Andriamanitra ny Israely, tonga ny valombavaka zany, ny amin'ilay fitarainana nataonao tamiko ny amin'ny Sankeriba mpanjakan'ny Asiria. Izao ny teny lazainy Jehovah ny amin'ny Sankeriba: manao tsinotsinona sy mandatsalatsa anao ziona zanaka vavy Virjina, mifikify-do mahitanao mandositra Jerosalema zanaka vavy. Fa iza no niekanao sy nopanao, anohitra an'iza no nandratanao ny feonao sy nampiandrandranao ny masinao any ambony, hanohitra ny ray masin'i Israely. Digantsika amin'ny 9:20. Tsy mbola renao va hoy Jehovah fa hatry ny fony ela no nanomanako izany, ary hatramin'ny andro taloha no nikasako izany, ankehitriny dia efa hanatanteraka izany aho. Haleluya! Ka dia nandrava tanàna Maimanta ho tonga korotam-bato. Zao ny sariny zany. Manao tsinotsinona anareo tokoa izy ireo laza azo Virjina ireo sy avy any Jona, mifikify-do mahita atsika, mikitikitina sy manimbazimba sy nikaraza sy ny sisa, manao tsinotsinona sy mandatsalatsa. Aiza mety fitahany maheolona amin'izay Jehovah tsy Andriamanitra any zany fa tsy hamonjy anareo fa tsy aty ihany ny fahefana. Aiza mety amoronany olona ainga sy tsao ihany ianareo fa tsy aty ihany ny fahefana. Fa iza ny Andriamanitra navonjy ny fireneny tamin'ny tananay sy ny herinay sy ny tanjakay. Ianareo zay firenena kely tsisy dikany tsy manana maramila tsy manana fitaovam-pidiana ary fomba io kosa dia aresy anay. Fa iza ny afa-bela tamin'izany? Mamaly vavaka eto Jehovah amin'ny alalan'ny mpaminan'ny Isaia. Iza no niakain'ireo olona reo sy nopaopain'ireo? Tsy ianareo Apokalipsy, tsy ianareo ZFFM, tsy pastera Maheolona nopaopain'ireo sy noaikan'ireo. Anohitra an'iza nanandratan'ireo ny feony, io mitabataba any amin'ny radio na amin'ny télé na amin'ny Facebook sy ny karaza sy ny sisa ireo. Anohitra an'iza? Tsy isika no toerin'ireo, tsy pastera Maheolona no toerin'ireo, fa ny ray masin'i Israely zay naniraka azy no toerin'ireo. Ka dia meo voninahitra ilay mpanjaka ny mpanjaka. Dia averiny, tsy mbola renao vahoaka an'Andriamanitra ve? Tsy mbola renao malagasy ve? Fa Jehovah hatry ny fony ela no nanomanana an'izany, fa tsy vao omaly na afaka omaly. Efa hatramin'ny ela nanomanana an'izany, hatramin'ny andro taloha ny nikasahany izany, ary ankehitriny hanatanteraka azy izy. Haleluya! Haleluya! Toko fahafito amby 30 mandinga antsika ry andininy telo amby 30. Andininy telo amby 30. Koa izao no lazainy Jehovah ny amin'ny mpanjakany Asiria: tsy ho tafiditra amin'ity tanàna ity izy, na andeva zana-tsipika ho ato, na hitondra pinga eo anoloany na nandratra tovotany amelezana azy. Ny lalana zay ny aviany ihany no iverenany, fa tsy ho tafiditra amin'ity tanàna ity izy, hoy Jehovah. Amen. Fa hiaro ity tanàna ity aho ka hamonjy azy noho ny amin'ny tenako sy Davida mpanompoko. Me voninahitra ilay mpanjaka ny mpanjaka. Mazava be zany. Zao no lazainy Jehovah ny amin'ny mpanjaka ny Asiria, ireo firenena matanjaka zay mampahory sy manjanaka sy manandevo antsika ireo. Tsy tafiditra amin'ity tanàna ity izy, nandeva zana-tsipika ho ato, na hitondra pinga eo anoloany na nandratra tovotany amelezana azy. Lalana zay ny aviany ihany no iverenany, fa tsy ho tafiditra amin'ity tanàna ity izy, hoy Jehovah, fa hiaro ity aho ka hamonjy azy noho ny amin'ny tenako sy Davida mpanompoko.
Haleluya! Zao ny sariny zany. Na inona eritreritrao, na inona ho ataonao, hoe hiditra an-tsehatra hanakana ny Davida tsy ho tonga eo, mazava ny tenin'i Jehovah fa tsy ho tafiditreto ianao izy Jehovah hanakana ny dian'i Davida fa izah no hiaro azy. Haleluya! Dia ahoana ho anandreo maramila ny rehetrarehetra reo zany, ahoana reo? 9:30 dia avy ilay anjelin'i Jehovah ka namely olona 5,000 alina sy rahetsy tao atobin'ny Asirianina, ary noho ny maraina koa vao nifoha ny olona dia hita fa indreo efa maty avokoa ireo. Tonga ny anjelin'i Jehovah, mpanjaka Ezekia sy ny maramilany sy ny vahoakany, tsisy nietsika tany amin'ny toerana izay nisy azy tany, fa natoro tany nandry ampiadanana tany. Fa maraina ny andro maty daholo zareo, fizany namely azy ny anjelin'izy dia matokisa ary voakan'Andriamanitra fa zay manisy ratsy itsika na tsy hamaly ary tsika anjelin'i Jehovah io amely an'ireo. Enao aza misahirana hoe ahoana ny fomba amaliko faty an'ireo na amelezako an'ireo fa tsy rarina nanaovan'ireo mitsindry azo lena sisisa, fa Jehovah nanao an'izany. Dia ho hitanareo fa zao ny sariny zany. Ireo firenendehibe mampahoro sy mampahatra antsika reto, isy ady sy hiady reo ifamely eo, zareo ihany ny hiady ifamely eo anaovan'ny anjely azy, dia ho riparipaka maty ao reo. Zay io sary io, fa tsy hitantsika maso izy fa tamin'izany zany nehony azy, fa dia ripaka maty tao zareo. Rino moa tika ny Gideona, tantaran'ny Gideona tsy hoe izy samizy ny faninona tao, izy ny famely tao, izy samizy nge ny famono tao hoe, fa tsy nidirany zanak'Israely fa nitsoka anjomara, nikapoka siny, nampirehitra jiro. Zay fotsiny nataony Gideona tsy ny maramilany, fa izy tsy nitondra sabatra, tsy nitondra inona monono an'ireo olona reo hoe niady ny fanatrika tamin'ireo. Zay fotsiny nataony niady an-trano tao aby izy mianakavy. Jesosy Kristy fanjakana miady an-trano maninona? Rava. Dia jereo zay, dia arao tsara ny tantara. Fa ho hitantsika koa hoe misy miady an-trano na ny any ivelany na teo anatiny ny fanjakana. Ka raha ny fanjakana ny miady an-trano, vita io. Ny anjelin'i Jehovah nanao an'izany, fa itsika hijery sy hare fotsiny hoe zay tokoa le izy, dia omeo voninahitra ilay mpanjaka ny mpanjaka. Haleluya! Andininy 7:30 dia niaingy Sakeriba mpanjaka ny Asiria ka lasa nody any toetra ary nitoetra tany Ninive. Ina ty zany? Niaingy izy dia lasa nody, nielany amin'izay le faritra. Efa tsy atsika tsony hoe, tsy resitsika tsony fa mahery ny Andriamanitra ndreo. Andaotsika hiala amin'izay. Andaotsika hiala amin'izay. Lasa ny mpanjakany. Zao ny dikan'izany. Andao hiala fa tsy azo andevozina tsony ny firenena malagasy. Tsy azo ampantrana tsony ny firenena malagasy, tsy azo fitahana tsony ny firenena malagasy, tsy azo alaina ankeriny tsony ny arem-pirenen'ny firenena malagasy. Ndao hiala tsika fa dia ny ekohoko ny londray ary no atao hifanaraka aminy fa mahery ny Andriamanitra ndreo tokoa ary velona ny Andriamanitra. Zao ny vokatra zany fatokiany Ezekia an'Andriamanitra izany. Zao ny vokatra zany fatokiany vahoaka an'Andriamanitra izany. 7:30, Isaia 7:30. Isaia 7:30. Narariany Ezekia sy nalavan'Andriamanitra ny androny ary ny fiderana nataony tamin'izany. Ary tamin'izany andro zany dia narary saika maty Ezekia, ary Isaia mpaminany zanaky Amoza nakao aminy ka nanao nilaza taminy hoe zao lazainy Jehovah, afary ny akonanao fa ho faty ianao fa tsy ho velona. Lazao ny akonana fa azo visa indéterminé ianao, tsy verina tsony. Lazao ny fianakaviana, ho faty ianao. Vita ny tantara. Dia nitodika nakany amin'ny rindrina Ezekia ka nivavaka tamin'i Jehovah, tamin'io aretin'io, nanao hoe Jehovah engane ka ho tsarovanao ny nandehanako teo anatrenao tamin'ny fahamarinana sy tamin'ny foko rehetra, ary nanaovako izay tsara eo masonao. Dia nitomany mafy dia mafy izy.
nanao hoe Andriamanitra dia nanao ny marina ny za teo natrenao hoe nataoko daolina izy nandranao na nefa dia nahoana no azo pahoriana zao azon'izao aretina izao vavany fahavalo rehetrarehetra any zao dia efa hitanareo zay ny tsy maizy anio zay ny mahadevoly anio fa izy n'Andriamanina zao aza na ny mpaminany aza ny laza fa ho faty izy efa ny mpaminany mihitsy ny teny aminy hoe tsy izy tsony ianao fa ho faty ianao lazao ny akonanao zany ny vavany olona eo izy Ezeka marina zany fa mba tsarovy Andriamanitra zay mba kely nataoko tamin'ny fiangonana Ambotry Manjaka io tao anatin'izay 10 taona zay mba nisy anjara biriky mba noetiko tao nanangana n'io trano io fa tsy hoe naka ny anjara biriky tao dia noetiko nody dia tsy vita le trano fa nitondra ny anjarako mihitsy afa tsy naka ny tao dia mba tsarovy zay mba marina nataoko na zay mba soa nataoko kely zay mba nataoko dia mba tsarovy Andriamanitra fa tsy maninona raha tsy maintsy ho faty azy zany fa ho zakaiko ny latsan'ny olona sy ny rehetrarehetra fa dia izay zany gamany fandihizan'ny mpanjakany Syrie Sankeriba hoe aiza any milaza azy hoe mitoky amin'Andriamanitra fa zao ho faty izy andin'ny faefatra valimbavaka dia tonga tamin'isa ihany tenin'ny Jehovah nanao hoe mandehana ka lazao amin'ny Ezeka hoe zao nolazain'ny Jehovah Andriamanitra ny rainao Andriamanitra Davida rainao efa noenoky ny fitarainanao ary efa hitako ny ranomasonao indro ampiko 510 taona ny andronao sady amonjy ianao sy ity tanàna ity amin'ny tanan'ny mpanjakany Asiria aho ary iaro ity tanàna ity aho Alleluia reko izy Jehovah ny fivavaka ao fa Jehovah tsy niresaka mivantana tamin'ny mpanjaka Isaia mpaminany indray ny randana teneno efa reko ny fivavaka hitako ny ranomasona fa marina tokoa fa mba nanao soa izy nanao ny marina tamin'ny fanjakana fa zao ho ampiko 510 taona ny androny ampitomboana mandaha anankitelo indray zany neny mandany Ezeka asa izy efa navita mety mandaha efa enina izy zany lasano zany raha 100 moa zany dia firy 5 x 8 40 mandaha 9 zany efa nomena mandaha 10 efa mandaha 10 zany mety ny Ezeka teo raha 10 taona dia efa ho faty amin'izay izy dia hoe ampitomboana firy indray telo mandaha telo indray ampitomboana 10 taona intelo indray zany ny androny ka tsy faty fa zao omeko famantarana ianao izy izy andin'ny fafito ary zao ny famantaranao anao avy amin'ny Jehovah halalanao fa Jehovah anao izany zavatra izany indro ampiverina ny aliko ny adiny 10 aliko adiny 10 aho araky ny nampidinan'ny masoandro azy teo amin'ny dialiny azy ka dia niverina adiny 10 ny masoandro dia lefa nidinana asa niverina adiny 10 zany ny masoandro le masoandro efa amin'ny 3 orivy zany lasa niverina miposaka retsinanana indray le masoandro nisy aloka tapitapoka tao zany analoko an'le aloka dia cyclone angamo zany poka am'izay ny masoandro iny le masoandro fa veretsinanana indray niverina dia ny famantaranandro zany niverina amin'ny enina maraina indray dia gaga daholo io le famantarana fa mbola ampina mandaha telo ny mandahanao Ezeka 10 taona intelo 510 taona satria reko ny fivavaka anao dia ina moa ny vokatra zay fivavaka zay nataon'ny Ezeka zay zay nitoko tamin'Andriamanitra izay zao ny vokatra zay Isaia 7 Isaia 7 teny mafaly fampinoana ny Israely ampinonoy ny oloko hoy Andriamanitra reo mitory teny soa mafaly ay apinony ay apinony fa tsy pinonoy ny oloko apinony ny oloko hoy Andriamanitra reo mitory teny soa mafaly amin'ny Jerosalema ka lazao aminy fa vita ny adiny lazao aminy fa vita ny adiny sady voavela ny elony ary efa nandray indroy eny tamin'ny tanan'i Jehovah izy ho valiny fahotana rehetra nataony